Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 8 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 9 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Gabès. Hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adidim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra ny tendrony atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona malefaka. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra.